tonga indray ty ny sabotsy alina fanarahanao ny fandarana jijejo misaotra anao tsy misaraka aminay dia zahay moa eto ankilan'izay hiezaka foana manome ny tsara sy ny mahafinaritra eo amin'izay tontolon'ny lamaody izay inona avy ireo sanam-pahalarana ho arahantsika androany aloha tonga dia ampahafantarina anao vitivity aloha mialohan'ny tena hirosoantsika amin'ireo fanadihadiana no manina ho anao. 12 taona aoriana mbola hita sy mitoetra ary fantatra avy hatrany foana ny rankim-panjaitra ny va ny sationany amin'ireo asa famorona faraparany ary no asongadana ao anatin'ny jejo milatro ny coupe ny coloration tainday no nanovany coiffure du monde ny miora jejo vaotsika anio nandaony tany teo amin'ny 20 taona ny kosa ilay mpamorona malaza Karl Lagerfeld ny 17 febroary lasa teo hotaterina ao anatin'ny jezon'ny tontolo ary mpamorona lamody malaza eto Madagasikara kosa no jejo avolentatsika dia tsy iza fa Eva. Ny latrontsika androany dia tsy iza fa ny collection izay entiny Eva. Eva efa fantatsika rehetra izy manana an'izay spécialité manafangaro lamba izay ary ny sogany tena ampiasainy Eva atao bazin'izay collection ny asa famoronana izay izy ity collection pêle-mêle tsy miala tamin'ny nahazatra azy Eva tamin'ity collection izay hoentina aminao androany ity satria dia ilay loko volontany izay fototry ny collectionny fototry ny asa famoronany mahazatra no hoentiny amintsika androany. Andao aro arahana ny jejo milatro hoe. Ny marika Lamba izay no anarana nampitondra ny Eva ny asa famoronany hatramin'izay. I Francesca sy Lantsoa no hitondra ny sanganasany Eva anio. Mora fantatra ny sanganasany na ny style na ny lokony. Ny marron, ny rouille, ny moutarde, ny blanc cassé rehefa mety ho lokona volontany dia ampiasain'ny Eva avokoa hatramin'izay ka hatramin'izao no tazominy foana. Tena mbola voagarde ilay izy. Zahako manokana tsy dia manao fananiana loatra amin'ilay izy fa efa izay mihitsy ilay izy satria misy olona miteny ohatra dia hitako tamin'ny anina fa tonga dia fantatra hoe Eva iny, ilay lamba iny. Nisy taona angamba izy 2013 angamba izay dia mieritreritra kaseko tanteraka mihitsy ity collection anankiray ity na ny matière ampiasaina na ny loko ataoko ohatran'ny hoe tsy fantatra hoe za fantatra ihany fantatra ihany fantatra foana mbola tiako foana ilay loko volontany fa na izany ary angamba mety ny ampy kely satria mampiasa ny ankora rehetra sy ny loko rehetra satria hafahafa be kosa izany hoe dia tena tsy hanao ninina fa tsy volontany sy matière naturelle. Ny asymétrie, ny patchwork, ny superposition misongadina foana koa izany eny amin'ny fitafiana foron'ny Eva. Tena azo lazaina kosa aloha hoe mihatsara ampaneitretena. Za manokana mahita an'izay dia ataoko ngamba fa mety hoe olona mpanaraka anazy sy clientko mahita an'izay ihany koa satria tsy hitovy mihitsy kosa ny ilay fotoana sy amin'izao fotoana izao ny expérience efa mba matomatotra ny famoronana matomatotra tamin'izany fotoana izany mety ampiseho be hoe mpamorona dia tena manidina loatra nefa tsy dia afaka anaovana akory ilay akanjo fa amin'izao mety hoe misy asa famoronana hita hoe misy asa famoronana nefa sady afaka anaovana ihany donc za aloha faly amin'ilay izy. Hita any amin'ny tambajotra any ny karazana asa tanana amantarana ny lamba eny amin'ny botika malaza eo ihany koa ny mpanjifatra amin'izay ary dia miamitombo ny mpakafy. Tombo kosa aloha mitombo e matsianjoka be ratsy mitombo. Amin'izao zao misy olona tainao any famille kely dia donc ny dada ny mama dia ny ankizy kely dia lasa ohatrany hoe manao ankizy kely ho azy dia somary magaga kely ana ihany koa satria na olona tena efa somary lehibehibe ary dia mety hoe te ho somary stylé izy mety hoe tsy dia tena ho stylé be fotsiny kosa aloha tsy manidina be amin'izay rehefa anao an'olona lehibehibe dia hatramin'izay koa matetika ny adolatsento influencé be amin'ny lamaody avy ivelany
fa am'izao a agréablement surprise mihitsy a satria misy ankizy ataontsika hoe mety hoe entre tsy haiko adolatsentro hoe adolatsentro dia te hanana tainao ny akanjoko ny mahafinaritra be zany ohatra hoe tony zao tony capuchon kely tony zao ohatra na tony robe kely tony ohatra na tony ary ohatrany style salopette sy hafahafa betsabetsaka eny fa na tony bebe signatureko tony ary tony tsina zao tena mety tonga dia fantatra hoe efa mihitsy iny ie tsy sary-patarina ny sanganasany anisan'ny mpamorona lamody matianina izy mampiasa ny fitaovana matianina ihany koa olona maromaro mananana traikefa samy manao ny andraikiny ary efa vonona anatanteraka izay miketriketrehany sy manaingahainga ny fanahy va amin'ity taona 2024 ity sitrapony tompo dia tena mikasa anao amoka collection mbola tsy fantatra aloha le izy fa zao koa tsiny vao manombonomboka le taona dia mbola maka ressource tsara inspiration inona rehetrarehetra satria mazamazana ihany koa miprépare collection zany fa raha sitrapony tompo dia amoka collection amin'ity taon'ity mbola miketrika moa zany eva zao fa rehefa masaka ny nahandro dia arosony amintsika mpakafy lamody eto amin'ny jijejo ihany So I'll kiss you longer, baby girl. Any chance that I get, I'll make the most of the minutes and the love with no regret. Let's take the time to say what you want, use what you got before it's all gone. fa tsara foana ho antsika vehivavy mihetsiketsika na amin'ny tarehy io na amin'ny fiovaovana amin'ny volo dia lamody be foana ny coloration tsara ny vehivavy mihetsiketsika manovanova lokom-bolo zay manazava ny endrika ihany koa io fandokoana volo io a dia izay na ny vahintsika androany a niaraka tamin'ny coiffure du monde ny coloration natao taminy a andeha ho arahantsika jejo fao vahintsika androany anova endrika eto amin'ny coiffure du monde eto ambodivony izy dia ndraisy mipaty avy hatrany izy efa nanana amin'ny modelina andriny sainy moa mioraka dia raikitra avy hatrany ny fanovana Текила, о спорте и тачках, о главном, возможно, потише, потише. А парни не плачут, зачем нету смысла напиться, стереться, стереться, напиться и тихо, как эхо, как правильный выстрел, о чем там стреляет разбитая. Tapahany volo natao carré planche en dégradé ary nasiana frange kely. Ny ho etsy an-dany karakarain'ny Lydia ihany koa mba tsy andeha ila ilay fanovana. Парни не плачут, болеют, резвятся в дыму и угаре. Dia nolokoana natao balayage taille anday ilay volo avy eo. Io tena loko lamody be mihitsy amin'izao. Ни черта, не то что устали, и злая улыбка, и нервы потоком. I woke up with a fear this morning, but I can taste you on the tip of my tongue. Alarm without no warning, you're by my side and we've got smoke in our lungs. Last night we were way up, kissing in the back of the cab, and then you say, love, baby, let's go back to my flat. And when we wake up, never had a feeling like that. I got
tarehany indray a nalana ny volomaso zany hoe nasiana forme tsara zany dia avy eo a natao maquillage. Toy izao ny akanto miora vita fanovana teto amin'ny coiffure du monde. Tena nana tanora be mihitsy ilay kopony vaovao. Your songs got me feeling like I'm no fit, but I think I'm falling. I'm not proud, but I'm usually the type of girl that'll hit and run. No risk, so I think I'm all in. When I kiss your lips, feel my heart beat thump. And feeling like I'm ato anatin'ny jejony tontolo sika dia iresaka ny mombamomba ny Karl Lagerfeld. Iza moa izy? Ny tsara ho fantatsika fa nafantatra izany sika rehetra tamin'ny voalondohan'ny herinandro teo izy no nodimandry teo amin'ny 520 taonany. Tena very manga ny tontolon'ny lamaody. Karl Lagerfeld izay fantatra teo amin'izany tontolon'ny famoronana izany. Izy ihany koa dia pakasary. Izy ihany koa ankoatran'izay asa famoronana izay dia efa manamboatra ihany koa ireny resaka timbre ireny izany hoe miresaka kanto rehetra sy ny famoronana izany dia manan-talenta feno raha ity lehilahy ity. Ndeha iverenantsika hoe inona avy ireo efa nataony, inona ny dinganany lalovany, inona daholo ireo maison de couture goavana izay efa niara-niasa taminy ato anatin'ny jejony tontolo. Karl Lagerfeld, iza no tsy nahafantatra azy? Mpanjaitra avo lenta, pakasary, réalisateur, santionana amin'ireo kanto voafehiny ireo. Mbola tsy ampy 20 taona akory izy dia efa nifamatotra tanteraka tamin'ny lamaody ka io no tena nahafantarany maro azy. 20 taona izy dia efa nandrombaka loka goavana niaraka tamin'ny Yves Saint Laurent. Tale ara-javakanto tao amin'ny maison italiana Fendi izy, tao amin'ny maison de haute couture Chanel, Chloé sy ny sisa. Nanangana ny azy izy avy eo. Manana izay talenta tsy manam-paharoa amin'ny famoronana izay Lagerfeld. Tao anatin'ny 20 taona farany niasany dia nanara-maso ny famoahana collection maherin'ny 20 isa-taona amina marika samihafa izy. Postmoderniste, izay no azo amaritana azy. Izany hoe afangaro ny singa amin'ny lasy sy ny tantaran'ireo maison tantaniny ary laroiny amin'ny fomba sy rivotra moderna. I Lagerfeld izao no nanavao ny tontolon'ny famoronana nomboka ny taona 1380 tamin'ny alalan'ny fampahafantarany prêt-à-porter ka namorona ny accessoiren'ny marque Chloé. Ny taona 420 kosa izy no nanokatra ny maison de prêt-à-porter nitondra ny marque Karl Lagerfeld ary dia tena be mpankafy tokoa. Ankoatra ny lamaody dia noporofony ihany koa ny fitiavan'ny sary ka nanokafany ny Lagerfeld Gallery natao ampirantiana sary sy boky. Ny taona 420 izy dia namorona sary ho an'ny maison Chanel natota tamin'ireo antsoina hoe timbre de la Saint-Valentin ary dia naparitaka ny paositra frantsay mihitsy ireo ajiry eo. Tsy ho voatanisa raha ireo zava-bitany Karl Lagerfeld ary dia very olomanga ny tontolon'ny lamaody sy ny kanto ny 20 febroary lasa teo noho ny nalasany teo amin'ny 520 taonany rehefa niady tamin'ny homamiadan'ny pancréas izy.
Vehivavy tena milomano anatin'ny lamaody no vahintsika androany. Styliste izy, fatatsika amin'ilay marka Lamba izay efa tena miazakazaka be mihitsy amin'izao fotoana izao, izay markana lamba izay na eto Madagasikara na any ivelany tsy izany fa Eva izay mampiaingo atsika nefa koa manahoana izy rehefa mampiaingo ny tenany. Hitanao ato anatin'ny jejo Avolenta avokoa momba an'izay. Efa ela no mikirakirany Evan'ny lamaody. Tsy mifankafory zareo satria mifanohana, mifameno, mifamelona. Famorona lamaody tsy jejo izany hono, ohatra ny hafahafa ihany ny tena raha teo vehivavy. Ny lazako an'izany dia izaho zany tsy le mpanaraka tendance be hoe izao hono fa mivoaka izao dia iny fa hiazakazaka mihitsy dia izay loatra fa mais c'est type c'est mampalaise anahy fa hitako hoe mampivoaka ny morphologie rehetrarehetra dia na ny zavatra foroniko koa arany izay mihitsiny tiako hoe zavatra misy identité fa tsy tena le manaraka tendance loatra. Ny humeur, ny volonandro, izany no mamaritra ny akanjo anaovan'ny Eva isan'andro. Rehefa mafana ny andro dia tiako manao robe kely, manao short, fa manao jean foana na mafana be raha ny andro tia jean loatra. Ngamba ny any amin'ny 20 any tafiditra daholo na salopette na short, jupe jean tsy manana fa robe jean manana robe jean. Fa akoatran'ny jean dia tena tiany miakanjony akanjony miasa famoronana izany. Tena tiako aloha ny akanjoko e. Izaho zao rehefa mandeha mivavaka dia ny akanjoko foana. Tao anatin'ny 10 taona angamba mety tena ny akanjoko foana mihitsy. Raha tsy hoe ngana mety hoe misy zavatra mikozinany anahy ohatra dia mety hoe nanao an'izay fa rehefa mandeha mivavaka aloha dia ny akanjoko foana. Rehefa mandeha cérémonie ny akanjoko foana. Ny andavanandro izy dia jean foana koa. Ary tsy ilay mampiady loko be ireny koa Eva. Tsy voatery ohatran'izay foana fa mba arakarak'ilay zavatra anaovana koa fa satria izaho manao lin effiloché brodé dia hitako hoe mihatsara aminazy. Tsy dia misy idirana loatra ilay couleur fa tsy manino. Rehefa taitaitra eo dia contrasté tsisy idirana. Tonga dia tsisy idirana mihitsy fa indraindray tena mampiady. Ohatra hoe misy beige marron kosa ve dia camaillon an'izay. Mety manao kapa kely beige na compensé. Ny 500 ny akanjony Eva ihany no coup de cœur hitany eny an-dalana eny. Ny 530 jean ary ny 900 akanjo noforoniny. Tena tiako ny akanjo garçon ihany dia fa tsy haiko mampalaise anahy mihitsy manao ny akanjoko. Fa matetika koa rehefa misy collectionko dia tena hoe zany gotra raha izao nataoko satria tena tiako alaina daholo tena nantsy dia ahoana indray moa zany tena nantsy dia manana betsabetsaka ihany ako. Misy akanjo fille à 10 ans zao mbola ao sady mbola tonona. Dia tena tonona daholo tokoa satria tsy miova mihitsy ny vatany Eva ohatra n'izao foana tsy manao régime akory izy Tena farak'izay tia sport be mihitsy ataoko daholo na manao VTT na manao mitra salle, manao musculation. Efa ela be aloha za tsy mitra salle dia milomano indraindray, mihazakazaka indraindray en plein air satria afaka ilay rivotra. Tia sport be mihitsy ako. Dia tena hita mihitsy ny vatany Eva hoe voataiza. Fa raha eo amin'ny kenikenin'ny haingo indray no resahany dia toy ny vehivavy rehetra Eva. Tia ranomanitra, tia firavaka, tia lokomena, tia kiraro fa ny solomaso no tena tiany. Tia solomaso be tia solomaso be. Dia manao adalana mihitsy ve indraindray? Tsy dia manao adalana loatra fa za tena tia solomaso par contre dia mety hoe izay angamba ny mety hoe tsy folie kory arany satria tsy hoe tena fa solomaso ngamba ny mety hoe andaniko vola ranomanitra dia solomaso. Ranomanitra fa tsy tena hoe tia be loatra tia antonony koa dia kiraro dia ny vita moatra vehivavy rehetrarehetra. Mpamorona firavaka ihany koa Eva toy ny kavina. Nanao poketra koa izy taloha.
dia tia poketra eny tsy hoe tsy tia mihitsy moa zany sady hafahafa be koa zany hoe tsy tia poketra zany fa poketra andavanandro sady tia ny manana betsabetsaka ihany fa rehefa le hoe mandehandeha cérémonie sahirana mafy mihitsy satria pochetechete sana tsy dia zay loatra mihitsy ako indray raha manao bandoulière. Anisan'ny mahasarotiny sy tena karakarainy Eva ny tarehiny toy ny vehivavy rehetra manao gommage, masque, écran. Zana voka kely tsisy dikany etsy anana kely etsy raha tsy maintsy manao écran dia maquillage arrive c'est tout dia anti-ride efa manomboka manao anti-ride. Ary tia manao maquillage koa tsisy tia fotsiny dia loko mena kely zay ny ataoko fa tsy dia tena eny efa manao eny anie zany fa manao satria misy olona fa tena tsy manao ninina mihitsy fa za manao tia kely satria tsy dia misy volom-betsaka loatra dia noir kely eto dia loko mena zay tsy miova mihitsy hatramin'izay ngamba zay efa 5 taona satria molotro maintimainty dia mifitifidy loko mena be dia ohatrany somary rouille orangé saumon yo-yo. Ary inona no tena manahirana ny Eva eo amin'ny vatany? Volo tia voloko ty oy oka fotsiny reto gras be ray manify kely roa zay inona koa eny ohatrany exagéré fa zay dia efa tena manahirana anahy mihitsy ty tsy tave la chaîne raha amboarina zao io zao namboarina satria nananana dia fakomaly dia zao izy dia efa somary gras dia efa tsy hitako mihitsy anaovana anazy dia nefa sady manify kely zay ngamba mety manahirarirana anazy. Mpamorona tena mandala ny vita malagasy Eva fa mankafy ny famorona ny any ivelany ihany koa. Izy amboly adala be izy excentrique be mihitsy ny ataony Galliano tena nafinaritra be nisy taona ho satria avy eo koa izy nisy taona hitako ohatran'ny manao trop ihany ohatran'ny hitako manao trop ihany fa be dia be ny tena tiako ny création izy aloha mahafinaritra anahy Vivienne Westwood mahafinaritra anahy le voanody mandry vao tamin'ity semaine ty tena chapeau tena mahay izy dia zay be dia be ny gasy Juliana Anjavola tatoa ty satria izy le lasa ny ivelany dia tsy dia hitakitako tsony fa ny zavatra nataony hatramin'izay aloha tena oy fa reo namako rehetra misy tena afaka misy tena hoe pièce tena tiako be tsirairay avy mihitsiny. Ary raha fomba fiakanjo indray dia izy dia tsisy hoe tsy maintsy any na tiako foana iny fa miovaova mety hoe indraindray tiako ny fiakanjo première dame ohatra mety tiako koa ny Melania Trump ohatra tiako ny Eva Longoria indraindray tiako ohatrohatran'izay fa satria zareo indraindray ohatrany somary indrindra fa ny any ivelany moa zany manao trop kely foana dia zay mampatonga ana miteny hoe tsy tiako foana ny fiakanjo fa indraindray tiako Victoria Beckham koa matetika tiako. Vehivavy manaraka ary maharaka mivoatra ny fiainana rehetra manodidina azy Eva tiany any hafa izy fa tena manandratra ny vitany eto an-toerana ihany koa. Manjifa ny vita gasy ray zay tena efa miezaka be ny mpanao asa tanana malagasy manao zay maximum matetika finition ny ahitany olona kritika dia efa tena miezaka zay manjifa ny vita gasy dia ankoatran'izay tempolin'Andriamanitra ny tena tsika dia mila karakaraina zay. Maybe it's 6:45, maybe I'm barely alive, maybe you're taking my shit for the last time, yeah. Maybe I know that I'm drunk, maybe I know you're the one, maybe I'm eny any izay no azona rosanao tato anatin'ny fandalanana jijetsy tamin'ity sabotsy alina ity
inona fa nalinanao reo zanam-pandarana rehetra izay naroso anao ary nazonao torohevitra ihany koa mba anatsaranao ny tenanao mba ajejojejo anao foana. Ety Ampamaranana dia isaorana ny salon Amazon Carlton izay mikarakara ny tenako ary napetrano antsika ihany koa androany tato anatin'ity fandarana ity. Isaorana ihany koa Eva tamin'ny alalan'ny collectionny izay nanolotra izao akanjo entina nanorana ny fandarana taminao izao. Fa tena isaorana dia ianao tany tokantrano tany tsy misaraka amin'ny fandarana jejejo dia amin'ny herin'ny androany dia zanam-pandarana hafa inonay fa alinanao foana no entina ianao ato anatin'ity fandarana ity dia mandrapatonga an'izay dia samy jejejo daholo.